Fifaliana, ny arabanantsika tsirairay any an-tokantrano amin'izao fotoana izay mbola hazontsika miara manome voninahitra an'Andriamanitra eto amin'ity teknolojia ity. Fa toy izao no nitiavan'Andriamanitra izao tontolo izao, nomeny ny zananylahy tokana mba tsy ho very izay rehetra mino azy fa anana fiainana mandrakizay. Hoy Jesosy Kristy talohany nanolorany ainy teo amin'ny azo fijaliana, vita, izany hoe vita ny famonjena. Atraiza ny finoko, atraiza ny finoanao mba hazontsika mandray ny famonjena. Ho aminareo anie ry havana, ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra Ray sy Jesosy Kristy Tompo. Ny perikopa izay voalahatra ho antsika androany dia arak'izay voahita, arak'izay hita ao amin'ny Salamo fahavalo amby folo amin'ny zato, ho raisintsika manomboka amin'ny andininy fahadimy amby folo ary atsahatra amin'ny andininy fahasivy amby roapolo izay arahantsika mamaky amin'ny anaran'i Jesosy. Ao andainin'ny marina ny feo miobo noho ny famonjena. Ny tanana ankavanan'i Jehovah mampiseho hery. Ny tanana ankavanan'i Jehovah dia misandratra. Ny tanana ankavanan'i Jehovah mampiseho hery. Tsy ho faty aho fa ho velona ka hitory ny asan'i Jehovah. Nofaizin'i Jehovah mafy aho nefa tsy natolony ho amin'ny fahafatesana. Voahain'ny vavadin'ny fahamarinana aho. Hiditreo aho ka hideran'i Jehovah. Ity ny vavadin'i Jehovah, ny marina no hiditreo. Hideranao aho fa efa namaly ahy ianao ka efa famonjena ahy. Ny vato izay nylavin'ny mpanao trano no efa tonga fehizoro indrindra avy tamin'i Jehovah izany ka mahagaga eo imasotsika. Ity no andro nataon'i Jehovah, hifaly sy horavoravo amin'izao isika. Mifona aminao aho Jehovah, vonjeo e. Mifona aminao aho Jehovah, ambino e. Hotahina ny izay avy amin'ny anaran'i Jehovah, avy aotran'i Jehovah ny tsofanairano anareo. Andriamanitra Jehovah ka mampahazava antsika. Roiziko fehy ny fanatim-piravoravoana na dia hatreo mitantroky ny alitara aza. Andriamanitro ianao ka hideranao aho, eny Andriamanitro ka hanandratra anao aho. Miderahan'i Jehovah fa tsara izy, eny mandrakizay ny famindrampony. Ataontsika izao ry havana, ny hira fahafito amby efapolo amby sy efajato ny andininy voalohany sy fahatelo, 447 andininy voalohany sy fahatelo. Ivavaka isika. Ry Andriamanitra rainay be famindrampo,
misaotra midera mankalaza ary manome voninahitry ny anaranao izahay amin'izao fotoana izay ivoriana eto izao satria lehibe ny fitiavanao lehibe ny famindramponao satria maro taminay no naniry ny hiantso ny anaranao kanefa tsy afaka manao izany intsony maro aminay no mba naniry anatrika izao fotoana izao kanefa noho ny anton'ny maro samihafa dia tsy afaka manatanteraka izany izay kosa nefa ray eo na dia mpanota tsy mendrika ary izahay dia mbola nomenao izao tombonandro mbola nomenao izao fahasoavan-dehibe izao mbola afaka miantso ny anaranao amin'izao fotoana izao amin'ny alalan'nyity fanompom-pivavahana ity ko aritsay aty aminay ary tompo ny fanahinao masina mba hanadio anay araka ny alehibeny ny famindramponao mba azonay manome voninahitra anao amin'izao fotoana izao koa aoka izay rehetra ho tontosainy eto androany mba hanome voninahitra anao ary mangataka izahay raha eo izay rehetra tsy avy amin'ny sitraponao dia roahy amin'ny anaranao rery amin'ny anaran'i jesosy kristy mba tsy hanananjarana ny kely aza amin'izao fanompom-pivavahana izao dia ilay jesosy kristy izay vavolombelona velona sy ilahy matoa amin'ny maty voavina ankalazaina ny fitsanganany no angatahanay aminao ry andriamanitra rainay amen ry havamalala enoy amin'ny mpanajana ny teny izay manambara ny sitrapon'andriamanitra amin'izao fotoana izao ary ny teniko sy ny toroteniko dia tsy tamin'ny teny fahendrena mahataona fa tamin'ny fanehona ny fanahy sy ny hery mba tsy horenan'ny finoanareo amin'ny fahendren'ny olona fa amin'ny herin'andriamanitra ihany satria fantatrareo fa ny vazahntoetra ny finoanareo dia mahatonga faharetana ary aoka ny faharetana hisy asa tanteraka mba ho tanteraka sy tonga ohatra ianareo ataovy izay antosoanareo amin'ny finoanareo masina indrindra ka mivavaha ao amin'ny fanahy masina ny hira fa telo sy efajato ny andinin'ny voalohany izao nao taontsika 403 iara ivavaka isika ry andriamanitra rainay be famindrampo
misaotra anao izay satria mbola sitraponao ny nanambara taminay, ny sitraponao izay tianao ko tanterahinay. Menatra sady matahotra nefa izahay manoloana izany sitraponao izany, satria tsy nahatanteraka araka ny itiavanao hanaovanay azy. Na ny teny naloky ny vavanay, na ny asa nataon'ny vatanay, eny izay mety honetra retin'ny sainay akory ara, dia nentinay ny laza Andriamanitro fa tsy vitanay ny sitraponao. Aza ny heloky ny maha olombelona anay Tompo no hatsiarovanao anay, fa tsarovy izahay raha toka sitraponao amin'ilay ran'i Jesosy Kristy izay netinao nanao ny famonjehana ho an'izao tontolo izao. Aza mahatsiaro ny fahotanay Andriamanitro, betsaka maro loatra ireo izay tsy mety vitanay teo anatrehanao, kanefa manondrika ny lohanay izahay amin'izao fotoana izao mifona ray eo, koa ny fahotana rehetra izay vitanay taminao mangataka famelan'Andriamanitro. Rirainay be famindrampo ô, mitarao aminao izahay, mamelany elokay, diovy izay ho afa-pahotana, ary sasao izay mba ho afa-keloka, ary avaozy ny fanahinay mba ho voniko anompo anao. Ny fitiavan'i Jesosy Kristy zanakao mpamonjy anay no angatahanay aminao. Amen. Zao ry havana dia ataontsika ny hira fa 4:15 ny andininy voalohany sy fa 4:354 strophe 1 et 4. Ho antsika izay ny bebaka marina tokoa ry havana, enoy ary izao ny teny famelana ny entsika avy amin'Andriamanitra raintsika. Fa mba ho fantatrareo fa ny zanak'olona manana fahefana eto ambonin'ny tany amela heloka dia hoy izy: mitsangana betao ny fandrianao ka modia any an-tranonao. Ary Jesosy nony nahita ny finoan'ireo dia nanao tamin'ny mpilay marary ny paralesisa hoe: matokia anaka,
voavela ny helokao voavela ny helokareo noho ny anaran'ny masina aleloia amen zao dia ny hira fa efatra ny andinin'ny voalohany sy faharoa nataontsika chant numéro 4 strophe 1 et 2 Ny mpanota voavela heloka ry havana dia mahasa manambara ampahy be maso ny finoany dia ilay finoana apostolika iarahantsika amin'ny fiangonana manerana izao tontolo izao dia izay manao hoe mino an'andriamanitra raitsitoa mpanao ny lanitra sy ny tany aho ary mino an'i jesosy kristy zanan'ilay tokana tompontsika izay nitorotoroina tamin'ny fanahy masina nateraky maria virjina nijalina nanapaky pontio plato nomona tamin'ny azo fijaliana matika nalevina nidina tany amin'ny fiainatsita nitsangana tamin'ny maty tamin'ny andro fahatelo niakatra ho any an-danitra nipetraka hoakavanin'andriamanitra ray tsy toa avy any ny aviany hitsara ny velona sy ny maty mino ny fanahy masina aho ny fiangonana masina maneran'izao tontolo izao ny fiombonan'ny olona masina ny famelan-keloka ny fitsanganany tena amin'ny maty ary ny fiainana mandrakizay amen zao ry havana dia ho ataontsika ny hira fa 5:17 ny andinin'ny voalohany fahatelo ary fahaefatra 215 strophe 1 3 et 4
Mialohany hidirantsika amin'ny tapany faharoa dia ny tapany soratra masina izay ifanesesen ny vakiteny ary koa ny fitondrana ny tenin'Andriamanitra izay hoentin'ny mpanompony dia mbola hiara hivavaka isika. Andriamanitra rainay eo, ianao no teny, ianao no nampitondra ny teny tamin'ny alalan'ireo mpanomponao, tamin'ny alalan'ny fanahy masina, ary ianao no nanatanteraka tamin'ny alalan'ny fanahy masina ny teny tonga nofo. Misaotra indrindra Andriamanitro noho ny amin'izany zava-tsoa sy fahasoavana izay mbola sitrakao nomenanay izany. Hiheno ny teninao zahay amin'izao fotoana izao, ary indrindra hanakotsako ny teny izay hampitondrainao ny mpanomponao. Aoka ho tanterahinao araka ny halehibe ny sitraponao ny teninao, fa tsy hiverina maina any aminao ny teninao raha tsy efa nahavita izay nandrahanao azy tetỳ amin'izao tontolo izao. Apetraho eo amin'ny molotra ireo hamaky sy ireo hitory ny teninao, ary ho an'izay miheno kosa tompo, dia aoka ny fanahinao masina no hametraka izany teny izany atỳ am-ponay tsirairay avy, ary ampangino ny atỳ anatinay ka tsisy orenay afa-tsy ny feona orery ihany, amin'ny anaranao Jesosy. Amen. Nous arrivons à la lecture de la Bible. Nous allons lire Actes des Apôtres, chapitre 2, versets 42 à 47. Actes des Apôtres, chapitre 2, versets 42 à 47. Au nom de Jésus. Dès lors, il s'attacha à écouter assidûment l'enseignement des apôtres, à vivre en communion les uns avec les autres, à rompre le pain et à prier ensemble. Tout le monde était très impressionné, car les apôtres accomplissaient beaucoup de prodiges et de signes miraculeux. Tous les croyants vivaient unis entre eux et partageaient tout ce qu'ils possédaient. Ils vendaient leurs propriétés et leurs biens et répartissaient l'argent entre tous, selon les besoins de chacun. Tous les jours, d'un commun accord, ils se retrouvaient dans la cour du temple. Ils rompaient le pain dans les maisons et prenaient leur repas dans la joie, avec simplicité de cœur. Ils louaient Dieu, et le peuple tout entier leur était favorable. Le Seigneur ajoutait chaque jour à leur communauté ce qu'il sauvait. Amen. À nous une famakinani tenisik, izan de vidatsik om nepistil foluan, nous suratam petera, tuku foluan, andien fatelu, katram fasivi. Fakina mnenarantiso. Isaorana ny Andriamanitra, rain'i Jesosy Kristy tompontsika, izay niteraka antsika indray araka ny habean'ny famindrapony ho amin'ny fanantenana velona tamin'ny fitsinganan'i Jesosy Kristy tamin'ny maty. Ho amin'ny lova tsy mety simba, tsy misy loto, tsy mety levona, voatahiry any an-danitra ho anareo, izay arovan'ny herin'Andriamanitra amin'ny finoana ho amin'ny famonjena efa vonona seho any am-parany. Izany no iravoravonareo na dia ampalahelovina vetivety ankehitriny amin'ny fankampanahy maro samihafa aza ianareo, raha tsy maintsy isy izany. Mba ho hita ho fideran'ny voninahitra ary fankalazana ny fazahantoetra ny finoanareo, izay tsara lavitra noho ny volamena mety ho simba na dia voazahatoetra tamin'ny afo aza, dia amin'ny sehon'ny Jesosy Kristy. Izay na dia tsy mbola hitanareo aza, dia ti ianareo, ary na dia tsy hitanareo ankehitriny aza, anefa satria inonareo, dia iravoravonareo amin'ny fifaliana tsy azo tononona sady be voninahitra. Mandray ny anton'ny finoanareo dia ny famonjena ny fanahy. Amen. Mbola hotohizantsika ny famakinany teny soratra masina, izany dia hitantsika ao amin'ny Jaona toko faharoapolo ny andininy fahasivy ambin'ny folo ka hatramin'ny faharaika amin'ny telopolo. Jaona toko faharoapolo ny andininy fahasivy ambin'ny folo ka hatramin'ny faharaika amin'ny telopolo. Nous allons poursuivre la lecture dans Jean chapitre 20, versets 19 à 31. Jean chapitre 20, versets 19 à 31. Amnenaran Zesosi. Ary rehefa arivan'ilay andro voalohany amin'ny herinandro, raha voarindrina ny varavaran'izay ny angonan'ny mpianatra noho ny fahatahoran'ny Jiosy,
dia tonga Jesosy nitsangana teo afovoany dia nanao taminy hoe fiadanana ho anareo. Ary rehefa nilaza izany izy dia nasehony azy ny tanany sy ny lany vohony dia faly ny mpianatra raha nahita ny tompo. Ary hoy indray Jesosy taminy, fiadanana ho anareo, tahaka ny nanirahan'ny ray ahy no anirahako anareo kosa. Ary rehefa nilaza izany izy dia nanisy fofonaina ka hoy izy taminy, raiso ny fanahy masina, na eloko iza no avelanareo dia voavely izany, ary na aniza kosa no tsy avelanareo dia tsy voavela izany. Fa Tomasy anankiray tamin'ny 20 lahy ilay atao hoe Didimo dia tsy mba teo aminy raha tonga Jesosy. Dia hoy ny mpianatra sasany taminy, efa nahitany tompo izahay, fa io kosa izy taminy, raha tsy hitako eo amin'ny tanany ny olatry ny nohomboana ka ataoko eo amin'ny olatry ny nohomboana ny ratsatanako, ary ataoko eo amin'ny lany vony koa ny tanako, dia tsy mba ino aho. Ary noho ny afaka valona dia tafangona teo indray ny mpianany, ary teo koa Tomasy. Dia tonga Jesosy rehefa voarindrina ny varavarana ka nitsangana teo afovoany dia nanao hoe fiadanana ho anareo. Ary hoy izy tamin'ny Tomasy, atefo eto ny ratsatananao ka jereo ny tanako, ary atefo eto koa ny tananao ka ataovy amin'ny lany voko. Ary aza ho isan'izay tsy mino fa minoa. Dia namaly Tomasy ka nanao taminy hoe tompoko sy Andriamanitro. Hoy Jesosy taminy, satria nahita ianao dia nino, sambatra kosa izay tsy nahita nefa nino. Ary nisy famantarana maro hafa koa nataon'i Jesosy teo imason'ny mpianatra izay tsy voasoratra amin'n'ity boky ity, fa voasoratra izao mba hinoanareo fa Jesosy ny Kristy, zanak'Andriamanitra, ary mba hanananareo fiainana amin'ny anarany raha mino ianareo. Amen. Faly miarabantsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo, ary faly indrindra koa mizara amintsika ny tenin'Andriamanitra amin'izao andro mbola iainantsika ny Paska izao, satria
ny anjara tenintsika an'io dia mbola miompana indrindra ny amin'ny tantaran'i Jesosy Kristy rehefa avy nitsangana tamin'ny maty izy ka tonga namangy ireo mpianatra tao amin'ny efitrano mihidy hoy ny soratra masina izay vao norenesintsika teo dia izy ihany koa ny mbola mizara ny fiadanany ho an'ireo mpianatra tamin'izany fahatongavany izany mbola hiaraka hivavaka isika tompoko andriamanitra tsara indrindra mbola misaotra anao izay afaka mifaly noho ny asa sonomenao tompo tamin'ny nanifanao ny famonjenanay nitsangananao tamin'ny maty ary namafanao ny elokay tompo andriamanitra ao mbola tehideranao izay te ankalazanao ary te handray misimisy kokoa aminao tompo kometeza tompo atanivonay ampianatra anay teza fanahy masina anokatra ny fanahinay ary mba hahitanay zava-tsoany raketin'ny teninao dia amin'ny anaranao jesosy nanaovanay izany vavaka izany amen ry havana araka ny teny izay zaraina tamintsika anio dia fampianaran'i Jesosy Kristy ho an'ny reto mpianany raha tonga izy teo anivon'ny mpianatra ry ny fahagakana voalohany nataon'i Jesosy Kristy dia ny nahatongavany teo anivon'ny mpianatra raha azo tahotra izy ireo ka nihidy aman-trano dia Jesosy ilay mizara ny fiadanany ho azy ireo ary tsy vitany mizara ny fiadanany Jesosy amin'izany fahatongavany izany fa mampianatra ihany koa ary maniraka ireto mpianatra ary teny mafonja dia mafonja ry havana no entin'i Jesosy mampitsangana ireto mpianatra ireto tao mitahotra ka nazahoana izy ireo hery avy amin'i Jesosy satria rehefa nahavy nanome fiadanan'i Jesosy dia hoy izy hoe tahaka ny nanirahany ray ahy no anirahako anareo kosa ary tsy hitan'izany fa na nisy fofona any Jesosy ary niteny raiso ny fanahy masina ireo ihany izy na eloko iza no avelanareo dia voavely izany ary na aniza na aniza kosa no tsy avelanareo dia tsy voavela izany driavana mamarana ny fitsidihany tetỳ ambonin'ny tany sy nanaovany ny asa goavana fitoriana ary fanolorantena Jesosy tamin'ny maha olombelona azy ary eto izy dia maniraka ny mpianatra anoy izany asa izany akory nefa ny mety ho fagaga atsika mahita fa ohatra ny lavitra anyreto mpianatra ireto ny heritreritra hoe Jesosy andao azy ireo Jesosy aniraka azy ireo ary hanome azy izay efa nampitainy ray taminy ary voalaza koa fa i Tomasy anankiray amin'ireto mpianatra reto dia tsy nanatrika izany fisehoan'i Jesosy izany ary voalaza koa fa rehefa nilaza taminy ireo mpianatra namany nahitany izy ireo an'i Jesosy dia tsy nino ry Tomasy izy hoe tsy mino aho raha tsy mahita ary mametraka ny tanako eo amin'ny lanivoan'i Jesosy eo amin'ny holatra amin'ny tanany andeha ary havana ho jerentsika akaiky ny mikasika ny tantaran'i Tomasy amin'izao andala soratra masina izao Tomasy ilay atsoinintsika
maro amintsika raha marimarina koa hoe ilay kely finoana na koa ilay tsy mino. Izy no santatra ireo tsy mety mino, lazaina amin'ny teny baiko hoe septika, satria izy ilay tsy mino raha tsy nahita na koa anisan'ireo zay manamarina aloha vao mino. Tsy dia fihetsika mahagaga atsika ihany zany amin'izao tany mandroso iainantsika zao, satria ny frantsay dia ho anisan'ny ireo atao hoe rationnel, izany hoe tsy maintsy mitombona ny zavatra izay vao inona sy ekena. Ao anatin'izao andalasoratra masina izao dia tsy manazava intsony jaona hoe ahoana noho ity olona efa maty ity no nitsangana tamin'ny maty indray, na koa nahoana no nahafahany niditra tao amin'ity hevitra ity mihidy zay misy iretom-pianiny zay mety ho fandraisantsika eto ampamakiny izao tantara izao. Tsy izany ntsony nytia ny sariana ny saintsika fa te hitantara tranganjavatra mahagaga dia ny zavatra ny enan'ny Tomasy mikasika ny finoana. Tomasy ilay antsoina koa hoe Didimo, izy tokoa ilay tsy nahita ny fitongavan'i Jesosy satria tsy teo niaraka tamin'ny mpianatra, fa kosa voatery nitantaran'ireo mpianatra hafa ny zavatra nitranga tsy manam-pinoana, na antsoina koa hoe incrédule ny fiantsontsika azy. Raha ny mahalaza azy dia tsy minomino foana i Tomasy, ary voateny amin'ny teny frantsay hoe il n'est pas crédule. Tsy azonao tantarana atsanga tsy amanorana raha miteny gasy indray no mety ilazantsika azy, zany hoe tsy azonao hitantarana zavatra tsy maripotitra eny, fa na dia avy amin'nyreto olona izay akaiky azy dia tsy izy zany fa ireto mpianatra. Aleony kokoa miaina sy mitoky amin'ny zavatra tena nihatra taminy sy ny ainany, alohany hiandraisany fanapaha-kevitra ny amin'ny hanarahana azy. Ary ho iaho hoe tsy misy maharatsy izany, everina aza fa midika fitandremana sy feno fahendrena izany fihetsika izany, zay andrasana ihany koa amin'izan'iza olona manana ny maha izy azy, manana ny anjara toerany. Ny finoana kristianina tsy mitahaky velively hoe tsy ilaina ny fahaizana sy ny fahatakarana ka ho andeha ao ampirimina any anaty plakara. Ohatrantsika amin'izao vaninandro izao ihany koa, zay tokony hinona dia tsy nahita aza, zay entefana izao filazantsara ny jaonina izao koa, dia ny fiarahamonina misy ireo zay mbola tsy nahitan'i Jesosy, zay na dia tsy niara-niaina tamin'i Jesosy aza na koa niara-dalana taminy sy niara-nizara ny manta sy ny masaka taminy tamin'ny fotoanandrony, izay tsy nisy afa-tsy ireo apôstôly voalohany vavolombelona izany tantara izany. Ireo olona tsy afaka nampiorina ny finoany afa-tsy avy amin'ny fandrenesana ireo lovantsofina, satria mbola tsy nisy ny soratra tamin'izany. Sarotra ny ahatonga ho tena mpino ho anatin'izany zava-misy izany. Ahoana no tena ahatonga ny Kristy anjaka ao anatin'ny fiainantsika amin'izany? Mipetraka jaona amintsika ny fanontaniana izay anomezany ampahany amin'ny valiny amintsika, mandrisy lahatra ahy sy anao ve ny tantaran'i Tomasy?
izy ilay tsy misalasala mametraka ny tena fanontaniana, ilay miahiahy, ilay tsy miahotra eo imason'ny mpiara-dalana aminy ny manambara mazava izay tiany ho azo. Angamba mety tsy tafahoana mihitsy tamin'i Kristy ilay nitsangana tamin'ny maty izy raha tsy nilaza mazava izay nanahirana ny sainy. Izany indrindra no nahatonga ny Tompo tsy niahotra mitondra valiny ho an'ny tibianany ity, ary izy mihitsy aza no nialohan'ny fanongatahany, ary avy hatrany dia nahatonga any Timasy ireo bava hoe Tompoko sy Andriamanitro. Ny fanontaniana dia hoe nahoana i Tomasy no tsy nety resy lahatra tamin'ny fijoroana vavolombelona nataon'ireo mpianatra namany, nefa ny hany fifanankalozana tsotra tamin'i Jesosy dia nampiakatra ny finoany. Tsotra ny valiny satria tena tafahoana marina tamin'ny Tompo izy. Tsy vitany hoe naheno fitantarana ny momban'i Jesosy izy, fa tena naheno azy ny teny mivantana, no sady nahita azy ihany koa. Miala amin'ilay fiteny honohono na koa ny tenimbaiko hoe hoidira, ka tonga amin'ny tena fihaonana marina. Talohan'io Jesosy dia heverina fa ny fijerin'ny Tomasy azy dia hoe tsy dia akaiky azy, ary ankehitriny lasa tena manasika ny fiainany, azo ny resahana mivantana sy ifanankalozana. Ny traikefa manokana eo amin'ny finoana dia zava-dehibe, indrindra ho an'ny Tomasy. Ny tsy fampian'ny traikefa teo aloha no nahatonga azy ho tao anatin'ny ahiahy niteraka tsy finoana, ary nahatonga ny Lotera ihany koa ny teny taty aoriana ny hoe ny traikefa iaina ny irery any no mahatonga ny teolojianina ho tena izy. Ny finoana dia tsy vokatry ny fianaran-dasona ary tsy teolojia na katesizy averimberina. Ny finoana dia tsy fampianarana omen'ny mpampianatra ka hoe hanaovana fampiarana, ka raha tsy arahana fiainana marina izay ho noraisina. Ny finoana dia tsy firotsahana manokana sy voeritreritra. Ny finoana dia tsy hoe azoko tsara ilay fampianarana, tsy ampy izany fa tsy maintsy tena tonga tenin'Andriamanitra fiainana ho ahy, ianteherako amin'ny fiainako, mandresy lahatra ahy, mampiala ny ahiahiko, mamaly ny fanontaniako. Ary hoana Jesosy no milaza fa satria nahita ianao dia mino, hoy izy amin'ny ty andalan-tsoratra masina anjarantsika ity. Ary ny mpandinika maro dia tsy mitovy aza ny fanazavana omeny ny kasika io. Moveny ny fanomezantsiny na koa ny fanamelohana tsy ho voatery izay fa filazana tsotra hanamarinana ny toeran'ny traikefa manokana mitondra fahagagana vokatry ny finoana. Ary ho ihany koa Lotera, nahoana nahoana ny fatakarana fa hoe Andriamanitra ihany no Andriamanitra, ary raha tsy Andriamanitra izy aminao dia tadidio fa Tomasy nahita maso, tahaka ny Marie Magdalena sy ny mpianatra izay tany aloha ihany koa. Ny zavatra izay azo mariana ihany koa dia tsy nikasika ny olatry tany teo amin'ny tanan'i Jesosy i Tomasy, araka ilay faniriany tany am-boalohany. Ny ratran'i Jesosy no efa niariary taminy, nahita toy ireo mpianatra izy fa velona Kristy,
ary Kristy hafakely. Izay tsy mba mila tsampahintanana intsony ny fanatrehana izay niainan'i Tomasy dia tsy ilana fikasoana mivantana intsony fa kosa fanatrehana lasa fifandraisana amin'ny alalan'ny teny anomezana fofinaina amin'ny alalan'ny fanahy masina. Ary hoy koa ny fiteny mahazatra, sambatra kosa ilay tsy nahita nefa nino, nefa ihany koa satria nahita dia mino. Ary fiteny ihany koa ny hoe mino mba hahita. Rehefa mino dia mitondra antsika hiaina zavatra ho avy izany. Rehefa mino ihany koa dia miandry ny fantanterahana izany eo amin'ny fiainako aho. Rehefa mino dia manova ny fiainantsika araka ny fahitantsika koa izany. Ary eo antsika akory havana aiza ho aiza ny finoantsika. Moa tsy toa ny Tomasy ihany isika, mila mahita isika vo mino. Ary ny tenin'ny Tompo, aza ho isany izay tsy mino fa mino. Ary mba tena finoana velona vokatry ny tenin'Andriamanitra, ary mba tsy hijanona ho fahalalana ihany fa mba tena fahalalana miteraka fandresen-dahatra. Hoy ny teny baiko hoe gnoza, mitondra fiovana ao anatiko sy ao anatinao. Sarobidy tokoa ny finoana ary tsy afaka manantona ny Tompo raha tsy eo ny finoana. Hoentina manatanteraka amin'ny asana ny rahan'ny Tompo, manao ny asa mpananganana amin'ny maty ny momba antsika, ny fahotantsika. Teny mpahifana no omeny antsika hanifana izany. Ary eto ampamaranana dia manamafy tsonona favasoratra izao mba hinoanareo fa Jesosy Kristy zanak'Andriamanitra ary mba hanananareo fiainana amin'ny anarany raha mino ianareo. Amen. Mbola iray hivavaka isika. Sotra anao izay Tompo, satria nampahiry anahy ianao, nanome fiainana anay ianao amin'izany teninao izany, ary nanome anao ny fanahy, nanome anay ny fanahy masinao. Saotra Tompo fa manantombony tokoa izay manana anao, ary tsy ny alehibeny izay mandalo eto amin'ny fiainanay no mibahana ato an-tsaina efa ilay finoana ny fanatrehanao sy ny fanatanterahanao ny teninao amin'ny fiainanay. Kometeza Tompo taridalananay mandrakariva, ary mba ho ny teninao anie Tompo no hiteny aminay, ny finoanay no hitsangana, mba hino izay dia hahita, satria izany Tompo no tena maharesy lahatra anay, dia ny amin'ny teninao manazava anay ny lalanay fa ny ilo ny tompotray. Dia misaotra Jesosy Kristy. Amen.
ombom-bavantsika. Ry Andriamanitra rainay io, rainay amin'ny alalan'i Jesosy Kristy tomponay. Misaotra anao izahay fa mbola nomenao tombon'andro ka velonaina na hatratra ity alahady maraina ity. Misaotra fa mbola nomenao izao fotoana izao ahafahanay miombona mivavaka, eny na dia tsy mifanatritava mivantana azy izahay. Misaotra Tompo fa mbola navelanao ny fahotanay rehefa nibebaka marina tokoa tamin'ny foninay rehetra izahay. Misaotra ihany koa no nitory teny izay nomaninao horenesinay ka notoriny ny mpanomponao ho vatsim-panahinay anio. Mofinaina mahavelona tokoa ny fononay izany ko dia isaoranay ianao. Mankasitraka indrindra Tompo, mankasitraka ny amin'ny fitantananao, ny fiarovanao, ny fitahinao sy ny fahasoavanao izay ampy ho anay isan'andro. Koa izany indrindra ny ombonanay fo sy saina hiara-mangataka aminao. Mangataka ary izahay ray o, ny arovanao anay. Arova izahay amin'ny asa ratsy rehetra. Omeo hery sy tanjaka hiatrehanay izao areti mandringana COVID-19 izao. Taio ny efa marary Tompo mba hitombo fahasalamana na aiza na aiza toerana misy azy ireny. Ampio koa ny olona amin'ny fivelomany sy ny fahasairanana rehetra. Hijery manokana ireo izay very asa ianao ka hanome vahaolana ny amin'izany. Ao koa ireo mpianatra ianao anie mba hanome fahalalana sy fahendrena na ny kely na ny lehibe ka hanana ny fahatahorana anao Andriamanitra izy ireo. Mivavaka izahay ho an'ireo fianakaviana na moiavana na namana tsy foy. Ianao n'ilay Andriamanitra mahery tompon'ny fampaherezana, feno anie ampahery sy amen'ny banga ho azy ireny. Mivavaka izahay ho an'ireo izay any amin'ny fonja. Ianao Andriamanitra mahalala sy mandinika azy ireny tsirairay, satria Andriamanitra mpandinika ny fo sy ny vo ianao ka mahafantatra ny avy any anatin'ny fanahinay. Tsy misy miafina aminao avokoa ny fahadisoana izy ireny sy ny fifonany, fa dia anao ray be fitiavana ilay mpamela heloka no ampahery azy ireo. Amin'izao zava-mitranga manerana ny tany izao dia mivavaka izahay ho an'ireo firenena rehetra, indrindra Tompo taionao Madagasikara. Omeo ny anjara sahaza ho azyny tsirairay. Arovy amin'ny areto mandringana, arovy amin'ny herisetra isan-karazany. Torosaina ny mpitondra andehanany mahintsy eo anatrehanao hiadana ny vahoaka tsy vakivolo ka andro fahalemana ny Malagasy. Taio ihany koa ity firenena izay misy anay ity, anorosaina sy anampy ny mpitarika ianao amin'ny famahana ny olana izay misy ankehitriny. Ary izay tena lehibe indrindra dia mivavaka izahay ho an'ny mpitandrina sy ny ankohonany. Omeo hery, tanjaka sy fahasalamana. Finoany fa nanao masina mandrakariva izy Tompo, anorosaina azy amin'ny fitoriana sy fanambarana ny teninao. Taio ihany koa ny mpino rehetra aminao ny asa tsara rehetra mba hazoto amin'ny fanomponanao. Mivavaka ho an'ny FPM France izahay sy ny FPM Lyon. Ianao anie Tompo no hitahany tsirairay. Maro ny zavatra tianay hiantahana sy hitalahoana aminao, satria fantatray fa Andriamanitra be fiantrana ianao ka mahaly fitianay. Indreto ary izahay ray o, samy manana izay hetahetan'ny fonay avy, ny faniriana sy ny fikasana tsara rehetra. Eo koa ny ady izay mety mahatery anay ihany koa dia mianjaanja eo anatrehanao avokoa ireny. Hitanao tsisy miafina aminao na ny tsy ny lobava ary izahay. Koa dia mangataka indrindra izahay mba tovy re, mba taterao re, mba ampio re araka ny abeny indra fonao. Atolotra ianao ny dera Andriamanitro, ny saotra, ny laza ambony indrindra, ary dia kambana indrindra izany vavaka izany amin'ilay nampianarin' Jesosy ny vavaka manao hoe: rainay ao izay any an-danitra, ho amasinany ny anaranao, ho tonga ny ny fanjakanao, atao anisy sitraponao, ety an-tany ho tahaka ny any an-danitra,
mionay iny anasa azahoanay ary mamelany elokay tahaky ny namelanay izay meloka taminay. Aza mitondra anay amin'ny fakapanahy, famanafanay amin'ny ratsy, anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Eto mpamaranana izao fanompom-pivavahana izao sika riavana, melohan'ny afatra sy ny tsodrano izay omeny ray aman-drenim-pitandrina dia ataontsika ny hira fa 5:17 ny andininy voalohany sy ny fahatelo 545:1-3. Afatra ho antsika mamarana ity fanompom-pivavahana ity ary izao ry havana fotoana nandrenesantsika indray ny amin'ny nitsanganan'i Jesosy Kristy tamin'ny maty, kanefa tenin'Andriamanitra mampahatsiaro antsika ny tokony hananantsika finoana izany Jesosy Kristy nitsangana tamin'ny maty izany. Izao ny teno antsika efa nananantsika androany rahateo. Afatra ho antsika tsirairay avy. Isaorany Andriamanitra rainy Jesosy Kristy tompontsika, izay niteraka antsika indray araka ny abeny ny famindrampony ho amin'ny fanantenana velona tamin'ny tsanganan'i Jesosy Kristy tamin'ny maty, ho amin'ny lova tsy mety simba, tsy misy loto, tsy mety levona, voatahiry any an-danitra ho anareo, izay arovan'ny herin'Andriamanitra amin'ny finoana ho amin'ny famonjena efa avonina aseho any amparany. Tenin'Andriamanitra mampatsiaro ny finoana izay tokony hananantsika izany fitsanganan'i Jesosy Kristy tamin'ny maty izany, fa indrindra finoana hivelomantsika eo amin'ny isan'androntsika tsirairay avy. Raiso ary havana ny tsodrano atolotra ho anareo amin'ny izao famarana ny fanompom-pivavahana izao. Ary ho an'izay mahay mampahery anareo araka ny filazantsara sy ny fitoriana an'i Jesosy Kristy, araka ny fampisehoana ny zava-niafina izay voafina hatry ny fony fahagola, fa efa naseho ankehitriny tamin'izay soratry ny mpaminany araka ny didin'Andriamanitra mandrakizay, ka nampahafantarina tany amin'ny firenena rehetra na tonga fanekena ny finoana ho an'Andriamanitra tokana ihany sady hendry any ny voninahitra amin'ny alalan'i Jesosy Kristy mandrakizay mandrakizay. Amen. Eto mpamaranana dia ny hira fa 5:13-2 izay no ataontsika. Thank you.
Ne ho an'Andriamanitra ray zanaka ary fanahy masina amen mandehana amin'ny fiadanan'ny tomponareo isaorana ny Andriamanitra.